12 alina ity. Bojika tsy rija ve ty? Mahazo amiko ty androany raha tonga eo. Milaza anao jeu, anao jeu, anao jeu, nefa jereo ty ataony. Ah, jerena ty kilotiny e! Andriamanitra ô, braguette midorotsaka izany. Tena tsy normal. Velonao miakatra ao, miakatra, miakatra. Allô? Ah? Any ve ty amin'ny Rafaby ao manao jeu zay ato e? Soirée jeu aty amin'ny Rafaby aty ah? Mody haingana ianao zao dia zao a. Dia efa miteny aho zay. Tsy mahay. Allô, allô? Tsisy réseau, tsisy réseau, tsy maheno mihitsy ah. Ah? Tsy maheno mihitsy eo fa tapahako no tapahako. Ah. Tena mody tena tsy mamo. Oriva! Oriva! Tonga dia efa tsy rariny kosa izany zavatra ataonareo izany efa adiny firy aho ao ambany ao mi-sonner. Tsisy mamokatra mihitsy fa angaha mitapin'inona ny sofinareo ve atao fitoerana écouteur fotsiny ve? Raha tsy le olona tao ambany tao zany namoha anah de angamba de natory tao, lazain'olona fa adala tao aho. Tss! Za vao tonga avy any mieritreritra hoe efa misy sakafo vita, jereko ty lakozia ty mbola banga be, enao ry nify ino teto anao ty e? Tss! Ary mba mitenena, mba mamalia rehefa miteny aho an! A! Tiako ho heno ny feo anao, hiakatra koa ve ianao hivazavaza sa hilefaka? Za ve heverinao fa ohatrany hoe za nga miteny rery mihitsy zany an! Avelanao miteny rery fa za nge tsy tezitra zany e! Za nge tsy tezitra aminao zany fa za fotsiny hitanao an, miakatsakatsa fotsiny aho teo satria le olona tao zany vao nahita anah de efa hitany hoe de tsisy kafany zareo mihitsy le trano ao ambany. De mi-s'enerve ho azy anefa ny tsy ohatry ny hoe lasa ny aminao daholo ny fanatra ny hatezerako nefa ianao tsy nanin tsy naninona, ianao ary mba mifoha maraina niandry anah a! Io zao vary mbola tsisy sady tsy maninona fa mandeha resto tsika sy ianao rehefa avy eo, hoentiko resto anao na tsisy vola ary za nge banky tao e! Henjana be koa nataony zalahy amle jeu tao fa ty sary ty aloha efa mafy ny gasy any anaty montage série a! Mafy e! Tena hoe tsara alefa mifaninana championnat du monde zay nanao an'ity photo Inona koa e? An? Andeha restaurant e, inona inona. Osika andeha Inona restaurant e. ataonareo? Mafy ry lerony e. Zavatra ohatr'izao dia vitan'ny zalahy mihitsy hoe ty za ty mandihy dia ny sariko io natambazana eo anatin'ny photoshop avy eo dia. Efa malaza ratsy mihitsy ny anao ty. Henoy daholo ny tenin'olona mahakasika anao. Iza tany am-pianarana dia lery no tena ohatran'ny hoe meneur an'ireny le mpigafigafy ireny e. Tamin'izy classe terminale zao a, intelo lery voaroaka tao anatin'iny année scolaire iny nefa hanomana bac. Dia eritrereto amin'izany hoe 2 volana izy amin'ny école iray dia afindra école iray dia 3 volana izy eo dia nafindra indray dia ohatr'izay.